Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity talata faha 19 ny volana jona ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola omeny tombon'andro, tombontsoa lehibe indray androany ahafahana mandray ny teniny. Aloha hidirantsika any amofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, ny dera, ny laza, ny haja, ny voninahitra ihany koa ny atolotray Anao. Ianao ilay omaly tsy miova. Ary mandrakizay Ianao ilay itodihan'ny fonay, Ianao ilay be fitiavana, Ianao ilay tsy mba mandao anay, fa mamoky zava-tsoa ho anay mandrakariva ny amin'izao andro farany izao, ary koa manilo-tsaina anay manaraka ny fahamarinana hatrany. Mangataka Aminao izahay mba ho eto aminay mandrakariva Ianao ary hamboly zava-tsoa ao anatinay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe Veloma mandrakariva ny fitiavana. Alaina amin'ny Kolosiana toko fahatelo andininy faha-18 sy ny faha-19 manao hoe Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo araka izay mety atao ao amin'ny Tompo. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ary aza sosotra aminy. Amena. Maro be ny olana sy ny fahoriana ho voasoroka raha voakolokolon'ny lehilahy sy ny vehivavy hatrany ny fifampiheverana, ny fifampitsinjovana, ny teny mamy izay tokony atao eny anivon'ny fankasitrahana, ny fifanajana any amin'ny zavatra madinika eo amin'ny fiainana izay mamelona ny fifankatiavana. Hita tokoa fa nilaina koa izany na eo amin'ny fitadiava-namana tiana hiarahana aza. Raha mitozo amin'izany fifampiheverana mikolokolo fitiavana izany ny mpivady dia ho sambatra tokoa eo anivon'ny fiarahamonina misy azy ny tsirairay avy ihany koa. Ary hanana hery miasa mangina eo anivon'ny fianakaviana. Ho feno fahasambarana ny tontolo kelin'izy ireo ary tsy haniry hiala ao amin'izany tontolo izany mihitsy izy na hoe hitady fitiavana hafa. Maro dia maro ny vehivavy manantena hahazo tambitamby sy teny mamy ary fanehoam-pitiavana madinika avy amin'ny vadiny izay nifidy azy ho namana mandra-maty. Ireny mari-pitiavana madinidinika ireny no mitondra fahasambarana eo amin'ny fiainana. Raha mba mitoetra ho malefaka mandrakariva ny fontsika ao an-tokantrano ary raha mba fifandeferana sy fifampihainoana am-pitiavana no asetintsika ny fanehoan-kevitra sy ny fomba fijery ankilany ary raha mba miezaka ny vehivavy mitady an'izay fomba mba hanehoana fitiavana amin'ny vadiny ary ihany koa ny lehilahy koa mba torak'izany amin'ny vadiny dia hiampita amin'ireo zanany izany toe-tsaina izany. Na lahy io na vavy io izay miara-dia amin'ny fiainana dia tokony samy hanao ny fomba rehetra hahasambatra ny tsirairay. Izay sarobidy amintsika no arovantsika sy kolokolointsika hihatsara hatrany araka izay azo atao. Nisy fifanakalozana natao sy fanoloran-tena ho mandritra ny fiainana teo amin'ny fifanekena ara-panambadiana. Dia tokony izany ihany koa hiezaka araka izay tratra na lahy io na vavy hifehy ny lela mba hanao teny amim-piheverana, mba tsy ao amin'ny teny feno fahasorenana. Mihoatra noho ny talohan'ny fanambadiana aza ny ezaka tokony hatao satria efa nampiraisin'ny fanambadiana mandritra ny fiainana izy ireo izao ary na lahy io na vavy dia samy tokony kely iainany koa mba hitehirizana an'izany fitiavana izany mba ho vaovao hatrany ka mba ho fitiavana sarobidy izay ho katsahana fatratra tahaka ny talohan'ny fanambadiana anie no ananana. Amin'ity anio ity dia mitarika ny saintsika ny Tenin'Andriamanitra mba hanao ezaka na lahy na vavy hampitombo ny fitiavana sy hikolokolo ny fitiavana am-piheverana eo amin'ny tsirairay avy ka mba ho tokantrano sambatra, ho irin'ny fiarahamonina, ho taratra eo anivon'ny rehetra ihany koa. Ho tokantrano izay angatahan'ny fifankatiavana sy ny fahombiazana no misy antsika tsirairay avy, ka ho mahatamana sy indrindra ihany koa hiasan'ny Fanahy Masina. Amen. Ry Anay tsara indrindra any an-danitra ô, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany Teninao izany. Misaotra Ray ô izay mananatra ahy mandrakariva mba handeha araka ny fitiavanao, ka tsy eo amin'ny manodidina ihany fa atomboka eo amin'ny tokantrano misy anay. Ampio ny lahy hitombo fitiavana ho an'ny vadiny. Ampio ihany koa ny vavy hanana sy hizara fitiavana ho an'ny lahy, hanana fanajana. Ary ihany koa ampio ny tsirairay avy hanana fitondran-tena mendrika Anao tokoa. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Tsarovy re ny Tomponao.